Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Mifoha ravoravo no hidirako ny tokantranontsika mianakavy indray androany mba hitondra fanazavazavana ny amin'ny antony mahatonga ny fiainantsika tena hoe tena hoe tsy tafavoaka mihitsy na misy vola be ary. Tena mahita karazan'olona maro ry havana fa na ohatrany ohatrany hoe nandova amina milliard zany ary izy an, de vetivety io vola io de tena potika ary rava satria vola misy ozona. Ary ianao mety hoe mijery an'ity fandaharana ity anisan'le olona mametra-panontaniana mihitsy hoe ze vola ampiasainao rehetra rehetra de potika, ze vola ampiasainao rehetra de potika. Mivarotra tomobile iray ianao de hozy ianao ty ny ivelomako, ty ny ivelomako de lafonao 150 millions iny tomobile iny. Nony lafonao anefa le tomobile de mampiasa an'iny vola iny tsy ampy iray volana de efa rava iny 150 millions iny. Alefanao ndray ozy izy ianao amidiko le tranoko kely akiray le tsena ary ananona ary iny amidiko iny le pavillon iny lafoko 300 millions iny. Lafonao 300 millions io a, tampotampoka eo tonga de tsisy n'inon'inona. Tampotampoka eo ny afaka fotoana fohy iny nampiasainao io nampiasainao ary hitanao mihitsy io vola io nampiasaina. De tampotampoka eo tonga de rava. De hozy ianao misy taniko anankiray zay eny Alasora. Alao alefako io aloha io taniko Alasora io na ny etsy Ankirihiry io fa io rangahy sisa no tonga de efa ary ivelomako fa io tena tonga de zao mihitsy le bizina maka entana ao am port a, le port le maka entana ao am port le inona izy ity le le entana atao la vente reny a, de rehefa atao la vente io de iny no akarana de ahodina de lafo ohatr'izao avo telo heny mihitsy ny vidiny a, de tena tonga de milamina, iny mihodina vetivety a, ze vola ampiasainao tampotampoka eo rava, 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 rava. Ary tsisy n'inon'inona mandeha. Ary amin'io tsy mba potika kelikely ianao fa tonga de tena vola indray mipoaka mihitsy tonga de rava. Any ka matahotra ianao na de ny hampiasa vola ary. Matahotra ianao hoe n'inon'inona zany zavatra ho amidinao na inon'inona ampiasainao. De efa matahotra ianao sao de ho potika indray ity vola ity, sao de very indray ity vola ity, sao de ho rava indray ity vola ity. Ary marina izany fanahianao izany. Marina izany. Tena efa nahita tompoko fiainana mpivady. Vola azo avy amin'ny tendry izany mifamatotra, mifamatotra amina sampy, mifamatotra amina kalanoro e. Fa amidy io sambo io. Amidy hatrany amin'ny quatre milliards. Fa afaka roa volana io vola quatre milliards io, afaka trois mois, tsy hita hoe nankaiza. Mivarotra tranona huit cent millions indray, afaka iray volana, iny dia efa manjavona. Mivarotra tranona deux milliards cinq cent millions indray, afaka fotoana fohy manjavona. Ze vola eo am-pelatanana manjavona. Ary io anisan'ny mametra-panontaniana hoe tena ny olona, misy olona miainga amina ray alina, miainga amina deux millions, cent millions, Vetivety eo ny cent millions no lasa milliard. Fa misy olona na mahazo milliard ary androany vetivety eo na ny cent millions ary tsisy. Zany anisan'ny tena mampametra-panontaniana olona maro mihitsy. Hoe fa naninona, fa nakay, fa ahoana. Satria tadidio tompoko fa misy ny atao hoe ozona mifamatotra amina harena. Ozona izay mahatonga ny harenanao tsy azon'ny taranakao lovana. Nahatonga ny taranakao tsy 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 possible handova zany ny taranakao. Tsy azon'ny taranakao kasihana izany io. Azony kasihana io fa ao anatin'ny fotoana fohy dia manjavona. Ary anisan'ny zava-doza dia izao. Ze mifandrairay aminao sy mifampikasokasoka aminao potika daholo. Ze mifandrairay aminao potika daholo, rava daholo. Zany zany ry havana mila takatsika tsara hoe avy aiza daholo ny antony mahatonga an'izany. Avy aiza daholo ny antony mahatonga an'izany. Tonga dia efa idirako ny lesona fa rehefa avy eo tsika hivavaka. Euh, mijery tsika zao ato amin'ny tantara anankiray an. Euh, Lioka toko fahadimy ambin'ny folo. Tantaran'ilay zanaka adala. Lioka toko fahadimy ambin'ny folo. Andininy faraika ambin'ny folo dozy izy. Ary hoy Jesosy, Nisy lehilahy anankiray nanana zanaka mirahalahy. Ary hoy ilay zandriny tamin'ny rainy, Raiko ô, omeo ahy ny anjara fananana tokony ho ahy. Dia nozarain'ny rainy tamin'izy mirahalahy ny fananany. Ary nony afaka kelikely, dia nangonin'ilay zandry ny fananany rehetra, nangonin'ilay zandry ny fananana rehetra. Dia nandany ny fan, dia ka lasa nakany an-tany lavitra izy. Dia nandany ny fananany tamin'ny fiveloman-dratsy. Tsindrin'ny Baiboly tsara. Nandany ny fananany tamin'ny fiveloman-dratsy. Izany hoe nisy fivelomana ihany nataony tao, fa fiveloman-dratsy. Fiveloman-dratsy. Andininy 14, ary rehefa laniny avokoa ny fananany rehetra, dia nisy mosary mafy tamin'izany tany izany ka nahantra izy, ka nahantra izy. Dia nandeha izy ka niankina tamin'ny tompon-tany anankiray tamin'izany tany izany, ary dia nirahany tany an-tsahany hiandry kisoa. Haintsika ny tantaran'io zanak'adala io. Haintsika ny tantaran'io zanak'adala io fa amin'ny maha adala azy tena adala mihitsy izy. Inona no nataon'io zanak'adala io? Niresaka tamin'ny rainy izy. Dada, omeo ahy ny anjara fananako. Dia avy aloha aloha mba handeha. Inona ny tao an-tsain'ilay zazalahy? Ny tao an-tsainy dia izao hoe mba te hanao la vie, te te hanao plaisir amin'ny fiainana, te hahita fahafinaretana. Efa niadana izy tao amin'ny rainy, any tsisy zavatra nahory azy tao, nananany daholo ny fananana, nananany ny sakafo rehetra, nananany ny zavatra rehetra rehetra, nananany ny vola, nananany ny harena. Tsy nijaly izy tao. Fa ny projet tao anatiny dia izao, raha miala eto anatrehan'i Dada aho, dia mbola afaka manankarena lavitra noho izao. Raha miala eto anatrehan'i Dada aho, mbola manam-bola lavitra noho izao. Raha miala eto anatrehan'i Dada aho, mbola ananako tao daholo ny zavatra rehetra rehetra. Ka izao, ho alaiko ny anjara fananako. Alaiko ny anjara harenako. Dia ho amidiko ireo fananako ireo, dia ho ampiasaiko. Ho ampiasaiko hanao bizina ohatr'izao aho, bizina telephone, bizina tomobile, ampiasako amin'ny mercure, ampiasaiko amin'ny volamena, ampiasaiko daholo daholo mihitsy, azo ampiasaina rehetra rehetra, alaiko ny dia vetivety kely aho tonga dia manan-karena, hanana manana omby firy aho amin'izay fotoana izay, hahavita trano aho, hahavita azo tomobile aho, dia avy eo hiverina ato amin'i dada hoe hitan'i dada fa tena tafita aho fa nanan-karena ihany aho, fa nampiasaiko ilay vola nomen'i dada, jerevo ny fananako. Ataoko daholo ozy izy ny afera azo atao rehetra rehetra ny bizina rehetra rehetra ho ataoko daholo daholo n'inon'inona zay azo ampidiram-bola ataoko fa alaiko fotsiny ny anjara volako de avy eo aho ampiasaiko zany ary de nitsindrin'ny baiboly tsara eto amin'ny andininy fahatika 13 manao hoe Lioka toko fahadimy ambin'ny folo andininy fahatelo ambin'ny folo ary nony afaka kelikely dia nangonin'ilay zandry ny fananany rehetra ka lasa nankany an-tany lavitra izy de nandany ny fananany Tamin'ny fiveloman-dratsy. Tsindrin'ny Baiboly tsara. Lany ny fananany. Tsy hoe lany niarahany tamin'ny mpivaro-tena akory. Tsy hoe lany nisotroany toaka fotsiny akory. Non, tsy izany. Tsy hoe lany nanao papasôsy izy tany dia laniny tamin'ny vehivavy, tsy izany. Tsy hoe laniny tamin'ny rendrarendra sy nividianana akanjo na hoe laniny tamin'ny revirevy labiera sy ny tsaky isan'andro, tsy izany. Fa lany le vola tamina fiveloman-dratsy. Izany hoe nanana fivelomana ihany izy. Nampidi-bola ihany izy. Nampiditra, nikofokofoka ihany, nanao activité ihany zany ity tovolahy ity, nanana activité izy fa tsy hoe akory hoe, tsy hoe akory hoe, indraindray manko ny version antsika hoe, version antsika hoe lany nampiaraka izy, de nampirafy izy, de nijangajanga izy, de nisotro toaka izy, de nisotro labiera, an! Non! Tsy zany ny voasoratra eto. Tsy hoe laniny tamin'ny hadalana, tsy zay le izy. Tsy hoe laniny tamin'ny rendrarendra, tsy zay le izy. Tsy, tsy zay ny voasoratra eo. Tsy hoe laniny tamin'ny fiarahana tamin'ny vehivavy, tsy hoe laniny tamina, na inona izy ity? Tamin'ny fahotana sy ny tsako toaka, tsy izany no voasoratra eo, fa laniny ilay fananana tamina fiveloman-dratsy, izany hoe nivelona ihany izy, nampiasa vola ihany izy, fa fampiasam-bola ratsy no nataony, dia lany tao ny fananany. Lany tao ny fananany. Misy ny atao fiveloman-dratsy, ary efa notsindriako teto izany. Za dia miteny amintsika mpiloka e! Fa fiveloman-dratsy zany loka zany. Ao an-tsaintsika zao le hoe tonga de mahazo totona be an, tonga de mahazo un million, 400 millions an, 100 millions, indrindra moa tsika tsika mpanakarena, nareo mpanakarena. Misy an'ireny le casino le malaza be sy le casino rehefa any amin'ny casino le avo lenta be reny de tsisy an'le hoe miloka 200 sy 300 sy 5000 sy ariary 100 zany any. Tonga de 50 millions ny loka ndray mitotona, 100 millions, satria ao an-tsaintsika zany le tonga de le hoe mipoaka be ty. Tonga de mipoaka be ny 400 millions, mipoaka be ny 500 millions, mipoaka be ny ny un milliard tonga de ah rahalahy, reny ny atao hoe fiveloman-dratsy. Ary ny ao ambadiky reny harena azo avy amina loka reny, harena azo avy amina reny tsy mahasoa anao ary tsy mahasoa ny taranakao zany e. Reny ny atao fiveloman-dratsy. Mampiady akoholahy ianao. Dia le akoholahy etsy mijaly, le akoholahy etsy maratra, le akoholahy etsy maty, le akoholahy etsy tena midridridridry. Dia faly ery ianao hoe io fa nahazo cinq millions aho, io fa nampiditra vingt millions tamin'ny akoholahiko, io no tena. Rahalahy! Miantso anao ary miteny aminao aho fa tsy mahasoa anao io, fa ho potika hatramin'ny tsenanao ao Analakely io, ho potika hatramin'ny tsenanao Behoririka, amin'io la boutique ianareo mivady io, amin'io adin'akoholahinao io, ho potika hatramin'ny tsenana telephone anao io. Amin'izao zao ny bizina anao mankany Chine io mandeha tsara, ny vadinao mampidi-bola tsara mankany Chine, mankaentina any Chine, fa ho potika hatramin'ny tsenan'ny vadinao. Amin'io adin'akoholahy io. Mety androany ianao mety falifaly ery mipoaka be, tena mihenjana ity akoholahiko ity, mahay miady ity akoholahiko ity, matanjaka ity, ha, tsy mahasoa anao fa ireny atao hoe fiveloman-dratsy. Satria ahoana ny maha fiveloman-dratsy azy? Fiveloman-dratsy ilay izy satria ianao mahazo vola be indray mipoaka, fa atsy ambadika atsy misy olona malahelo. Mitomany satria resiny ny akohany, resy ny soavalany, ary ny vady aman-janak'io olona io nifohifohy volo, nanangana volana na tsy manana n'inona tsisy sakafo fa ny vadiny nandeha niloka tato niraofinao indray mandeha ary tsisy fara banky dia enao faly ery fa nanapoaka miaraka amin'ny labe ratsaky ny droit mpianatra ny retraretra fa nipoaka ny afera nety ny akoholahy Fa jerenao anie rahalahy sy anabavy fa ny fiafaran'ny olona mpiloka rehetra, tsy mbola nahita olona tena mpiloka ka tsara fiafara, tsisy cent pour cent, tsy nahita ry havana, tsy haiko aloha, enga anie mba ianao, enga anie mba ianao. Na ny dadanao, jerevo ange fa raha ny dadanao zany no tratran'izany teniko zany de jerevo ny fiafaran'ny fiainan'ny dadanao mialohan'ny hafatesany, mialohan'ny hafatesany. Fa tsisy olona maty ao anaty voninahitra zany fa tsy maintsy maty ao anaty fahafaham-baraka, maty ao anaty fijalijaliana raha niaina tao anatina loka izy, ary io loka io de mitondra ozona ho an'io olona io ary ho an'ny taranany. Raha nahatsiaro an'izany ianao hoe dadanay ilay anisan'ilay tena mpiloka be ireny, namelominy anay ny loka, nivelomanay loka, dia ankehitriny ianao amin'izao fotoana izao mahatsiaro an'ilay ohatran'ny tena mifohifohy volo, mahatsiaro tena miady mafy amin'ny fiainanareo, nareo ilay anisan'ilay tena hoe tena hoe mijafajafa mihitsy vao mahita hanina. Rahalahy, io le ozona avy any amin'ny dadanareo, io le ozona avy any amin'ny aloka nataon'ny dadanareo. Mila takatrao zany, mila takatrao zany. Zany ny atao hoe fiveloman-dratsy, ary ny fiveloman-dratsy dia miafara amina fiandrasana kisoa, miafara amina fahapotehana sy faharavana. Anisan'ny fiveloman-dratsy ny bara. Mampisotro toaka olona isan'andro. Azafady dia miala tsiny fa mety mijery an'ity fandaharana ity ianao fa tonga dia mahitsy ity resako ity. Inona ny zavatra mitranga amin'ny bar? Misy vadin'olona any mikikika isan'andro, tsy mandray karama ny vadiny, fa vao mandray karama dia trosana toaka, trosana labiera, trosana tsaky toaka, ny atsasaky ny karamany, roa toko ny karamany, ny vady amin-janany atsy mijalijaly. Dia enao faly ery manao bon ana toaka, mandray vola an'le olona, dia le olona io sady mijaly ny vady aman-janany, no marary ny vavoniny, mikorotana ny tokantranony, tsy mandeha amin'izay laoniny ny asany, raisinao ny karamany. Sady mifoka eo zao mirevy izy isan'andro mirevy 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 azafady fa zavatra hitako ty ary ny akamaroany fa tsy fantatro ataoko hoe 98% mino aho fa misy 2% angamba mino aho fa mahita ny famindram-pon'ny tompo any ny telo ny 3% ny 5% misy mahita ny famindram-pon'ny tompo any fa ny 98 pourcent 95 pourcent ny olona tompona bara rehetra mampatahotra ny fiainana mampatahotra ozy izy ianao nanangana trano ianao tamin'ny alalana bara nanangana trano ianao tamin'ny alalana nampisoro toaka olona nanapotika fiainan'olona na tonga ny fiainana maty misy olona matina toaka mihitsy anie de iny nanangananao trano iny nazahoanao fiara Fa ratsy e, ratsy rahalahy zany e, ratsy zany e. Jerevo anie ny hafaran'ny tokantranonao e. Jerevo fa amin'ny alina ianao manofy ratsy, manofy ratsy, manofy ratsy isak'alina, manofy tsy manam-piadanana zany ianao ary tsy manam-pilaminana. Ary tsy maintsy miafara amina goutte, miafara amina diabeta, miafara amina tension ny aretinao. Raha miteny an'izany azafady aza averina hoe manozona fa mbola averiko ihany fa mety misy 5% mahita ny famindram-pon'ny Tompo, 3% ary mino aho fa ao anatiny ianao. Fa presque ny ankamaroany izy ireny ny tompona hotely, tompona reny le inona izy ity le fanaovana DJ sy inona izy ity le fampandihizana ankizy kely tony, inona to le fampandihizana ankizy kely, inona moa ny anaran'ireny ry zandry? Le fampandihizana reny le trano fanaovana fandihizan'ny ankizy reny, boite de nuit de inona koa le ankiray le eny boite de nuit sy ohatrohatr'ireny, ein sy le misy ankizy kely reny de faly ery enao mahita ny zanaky ny ankizy zanaky ny olona classe de seconde, terminale mandeha mirevirevy mampiaraka ao amle mandihindihy atoandro reny. De tena faly ery ianao hoe mampidi-bola, de mahita an'le zanaky ny olona potika, manimba tena ao ny ankizy vavy kely hoe very ny fady ny virginité-ny, potika any, de ianao mampidi-bola amin'ireny. Mampatahotra se ndry havana a! Mampatahotra raha reny ny fidiram-bolanao, mampatahotra raha zavatra ohatr'izay ny fidiram-bolanao. Ary mitondra ozona grave be ho an'ny taranaka hatrany amin'ny zanakao vavy, hatrany amin'ny zanakao lahy sy ny zanakao vavy zavatra ohatr'ireny. Ny fangoronan-karena ry havana azo atao tsara, ny mahazo vola azo atao tsara, fa ny mahazo vola ao anaty alahelon'olona, ao anaty fanapotehana fiainan'olona, fanimbana fiainan'olona, zany ny atao hoe fiveloman-dratsy. Azo atao tsara ny mahazo vola ohatra dokotera, be dia be nge ny dokotera mahafinaritra e, mahazo vola ny dokotera amin'ny fitsaboana olona, tsisy maharatsy an'izany, nianatra ianao de de fitsaboana olona iny, ny fiji iny azonao natao tsara, misy avocat tena mba mijoro amin'ny fahamarinana ny avocat. Tsy any amin'ilay faly mandray volan'olona sy alahelon'olona fotsiny hoe efa hita fa tsy tafavoaka zao io dossier io. Mbola angalarinao ihany ny volan'olona, takianao vola be io olona io, le olona efa tsy manam-bola fa kikisanao vola ah! Attention ry avocat malala isany a! Jereo ny rariny, jereo ny hitsiny. Itsika mpitsara, ny mpitsara ange asa tsara anie ny asana mpitsara e! Ny asana mpitsara asa tsara, asa tena ambony, asa tsara. Fa raha io no mampidi-kizo anao, misy misy fakam-panahy be ao amin'ny resaka fitiavam-bola, dia efa hitanao zao tsy rariny dia avadika rariny, ny rariny avadika tsy rariny, tsy fahamarinana avadika fahamarinana, ny tsy fahamarinana avadika tsy fahamarinana, attention, mila mitandrina. Eo ny any ampitandremako antsika rehetrarehetra, nareo manana fahefana rehetrarehetra any amin'ny domaine, gendarme, police e. Misy fiveloman-dratsy. Za tsy miteny hoe ny asana gendarme ny fiveloman-dratsy, za tsy miteny hoe ny asana polisy ny fiveloman-dratsy, tsy miteny an'izany hoe ny asana mpitsara ny fiveloman-dratsy. Fa raha misy ratsy ataonao ao. De faly ery enao mandray an'ilay vola be nefa de misy alahelon'olona ao ambadiky ny vola be iny, misy ranomason'olona. Ary io ny ahy teneniko foana, raiso ny vola rehefa vokatry ny fifalian'ny olona e. Averiko, raiso ny vola rehefa vokatry ny fifalian'ny olona. Raha ohatra ianao ka gendarme, polisy, mpiasa birao, tompon tompon'andraikitra ara-panjakana, ka mba nanao fahamarinana ianao, dia mba faly le olona hoe ah tena mba faly zay président, mba faly zay chef fa dia tena hoe mba nahafinaritra ny fitsaranao, nahafinaritra ny nandaminanao an'izy tao anaty fahamarinana e. Ty rangahy mba misy cadeau kely, valopy kely fa tena faly. Raiso raha fifalian'ny olona. Ka tsisy alahelon'olona ao ambadiky ilay izy dia raiso. Izany ny zavatra teneniko. Raha dokotera ianao ka mitsabo ka faly le olona fa sitrana soamatsara ny havany, nikarakarainao soamatsara ny havany dia sitrana soamatsara ka mba manome valopy izy rasazy, ity rasazy mba misy hanina kely, raiso fa fifalian'ny olona nanomezana an'iny. Fa raha le olona etsy efa ho faty, le olona etsy efa mijafajafa, efa tsy manam-bola, mbola kikisanao fanafody ihany, hozy izy ianao hoe reto ohatran'ny hitako mahitahita reto sady tambanivohitra mahitahita fa aleo aloha kikisako fanafody ihany fa efa poritra. De kikisanao omenao ordonnance foana nefa ny tena marina ho alainao le fanafody rehefa avy eo na na tsy haiko ahodinao zava-kafa na tsy haiko intsony zay afera ambadika any. Attention. Zavatra mampatahotra zany. Ny asana rasazy tsara, mpampivelona, rasazy mpampiteraka. Fa tandremo tsara ny hoe fanalan-jaza. Fa manangona reny ianao amin'ny fanalan-jaza. Manangona reny ianao amin'ny fanalan-jaza. Ny hoe nanala zaza de faly ery enao fa mahazo vola ha! Ratsy zany, zany atao fiveloman-dratsy rasazy a! Aza mba alaim-panahy mitsofoka am'zany, aza alaim-panahy mitsofoka am'zany na inona na inona mety ilanao vola. Fiveloman-dratsy ny anaran'zany ary mitondra ozona ho an'ny taranaka ary tsy ianao na mahatsangan-javatra eo ary androany hoa. Ianao nge mety hatsangana trano be androany e. Ianao nge mety hatsangana building androany e. Fa ty tsika eto fa na ianao ny mifarana ao amin'io tanàna io amin'io toerana io na ny taranakao dia hitondra problème io harena misy alahelo io harena azo tamin'ny fiveloman-dratsy io. Izany ny ampitandremako, ampitandremako ny olona. Afaka mandray vola ianao fa aza ny alahelon'ny olona fa aleo fifalian'ny olona. Za zao ohatra ana Pasteur Randriarimalala Heritiana za mandray vola. Ha! Be da be ny olona manome ana un million, deux millions, cinq millions, za misy fotoana amen'ny olona vingt millions, misy fotoana amen'ny olona cent millions, za, za, za. Faly zay pasitera fa nahazo zaza, faly zay pasitera fa sitrana soamatsara, faly zay pasitera fa nahavita trano, lasa any andafy ny zanakay, misy olona bedabe avy any andafy nentiko amam-bavaka, bloquer ny dossier-ny, lasa any izy, avy eo izy rehefa tonga any mandefa quinze, inona izy ity, mandefa mille euros, mandefa cinq cent euros avy any, raisiko, raisiko tsara mihitsy, satria vokatry ny fifalian'ny olona. Vokatry ny fifalian'ny olona. Fa za raha vao misy ranomason'olona sy alahelon'olona za tsy sahy mihinana. Misy olona lazaiko anareo manao sacrifice. Manao sacrifice. Tena hoe pasitera, tena tsy manana afa-tsy ity zay. Tena tena hoe ty ny fara herinay namidiko mihitsy pasitera ny bisikiletako. Namidiko ny moto-ako fa mba te hanao zavatra ho an'ny Tompo aho. Tena matahotra raha lasa anabavy ny hihinana an'iny na ariary ary. Hay, fa ty omenao an'ny Tompo sacrifice de tena omeko an'ny Tompo mihitsy, anaovana ifamatorana amin'ny asan'ny Tompo. Ah, de tena ampiasaina amin'ny asa, ahoana ny hihinanako, ahoana ny hihinanako ra, ràn'olona sy alahelon'olona sy vesatry ny olona efa sacrifice-n'ny olona, omeko an'i Jesosy, ampiasaina amin'ny asan'Andriamanitra fitoriana filazantsara. Fa tsy samy mividy pizza amin'iny aho. Tsy samy mividy pizza. Ah fa za mihinana pizza an! Rehefa le misy olona tena hoe ty pasitera mba misy misy olona indraindray tahian'Andriamanitra indray andro aho misy olona niresaka tamiko nahazo onze milliards onze milliards ny azony de mba nomeny millions vitsivitsy aho tonga de lasa nakany amin'ny gastro nakany amin'ny pizza ah nihinana pizza maromaro mihitsy aho. Zavatra fifaliana ko. Aleloia! Fa tandremo fa zava-doza mihinana alahelo. Izany no navoan'ity zanak'adala ity. Nandany ny fananany tamin'ny fiveloman-dratsy. Dia niainga tsara ny fiainana. Nety tsara ny fiainana tany am-boalohany. Tafita ny fiainana tany am-boalohany. Nety nety ny fiainana tany am-boalohany fa nanomboka nitsotsoroka, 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 nitsotsoroka mandra-pahatonga no lasa mpiandry kisoa. Lasa mpiandry kisoa niafarany. Ary izy mpiandry kisoa iny tsy vitan'ny hoe mpiandry kisoa fotsiny fa lasa ny hanin-kisoa sisa no hohaniny. Lasa ny hanin-kisoa sisa no hohaniny. Fa nirombaka nihinan-kanina niaraka amin'ny kisoa. Ry rahalahy sy anabavy malala a! Tsy tongatonga ho azy io fahapotehana ho androany io, io fahafaham-baraka androany io. Nisy fotoana nareo tsy mba mahay mandeha bus zany fa tena tomobile, taxi, tomobile, taxi. Izany mandeha miantsena any Chine zany ohatran'ny maketsy Analakely aminareo. Zany makany Inde, makany à Frantsa zany, zany ohatran'ny hoe ohatran'ny maketsy Analakely na Ambohitrarahaba. Na makany Tamatave na makaty Tamatave na tsy haiko na mandeha ino izy ity tsisy dikany aminareo zany makany La Réunion zany. Fa zo nareo na frais-na bus ary ifampitedavana. Zao enao mifofoy volo, zany miditra restaurant zany taminareo taloha tsisy olana mihitsy. Tonga de mandany un million cinq any amin'ny Hilton, any amin'ny Carlton, any amin'ny Colbert ary nareo tsy mandeha hotely tsotsotra zany. Mandeha mandany deux millions zany tsisy problème zany amina hotely. Tsy mi-compte akory ohatrinona na glace tsy mila an'zany. Fa zao enao na de ny vary iray kapoaka ary ifampitedavana de menaka antsasaky ny fefany. Ozona ny anaran'izany rahalahy. Ary nisy zavatra nifamatotra daholo tao araka ny teneniko teto tamin'ny farany. Fa na mety tamin'ny tsy fahamarinana nataonao na nataon'ny ray aman-dreninao, na ny tsy rariny, fangalarana fananan'olona tamin'ny tsy rariny mety nataonao na ny ray aman-dreninao, na resaka bara, na resaka loka, na fanahy avy amin'ny kalanoro. Nahazo harena avy amina sampy nareo ary herinao mihitsy hoe nanompo sampy ny dadanareo taloha, ny ray aman-dreninareo taloha. Tena le mpitety tendrombohitra le tena mpitetika ireny mihitsy ary nirehareha mihitsy hoe vokatry ny fanompoan-tsampinay ny kalanoronay io no nahatonga anay manankarena ohatr'izao, nananana Mazda firy, Mercedes firy, nanana tomobile firy ary tadidinao mihitsy fa amin'izao ianao na ny frais-na bus ary tsy misy. Anisan'izany ny resako teo la vente. La vente. Aza, za manoro hevitra anareo ry havana, aza mba mividy an'ireny. Aza mba mividy resaka la vente, la vente io raha mety. Raha mbola azo sorohana, tena andosiro. Ary raha hividy ihany, raha hividy la vente, dia vidio amin'ny rariny sitsiny. Vidio any amin'ilay olona amin'ny rariny sitsiny. Inona ny dikan'ilay la vente? Zavatra zavatra fananan'olona tokony ho dix millions io de amidy deux millions cinq amidy trois millions de zay masaha amboniny ihany de faly ery ianao fa nahazo hoe nahazo an'le fananana de de azoko io natao la vente io de azoko aza mba mividividy an'ireny raha azo atao ndana mividy zavatra occasion madidio na vaovao Aza mba faly mahazo an'le hoe ty zavatra teneniko ihany koa le hoe nampanjana-bola de hoe io natao antoka ny tomobile de io tomobile io valeur na 200 millions ny vola nalain'le olona nefa 35 millions de tsy naloan'le olona le zana-bola niaraka an'le 35 millions tsy voalohany de niaraka an'le zana-bola tsy voalohany De hozy ianao azoko le tomobile 200 millions azonao tam 35 millions ha aza falifaly amizany aza falifaly amizany aza falifaly amizany loza ny ao ambadika zany ary aza mitaingina an'io tomobile io nareo vady aman-janany conseil no omeko aza mitaingina an'io tomobile misy alahelon'olo io fa sao dia tsipon'io ery akady mainty mahitsy ery Aza falifaly mitaingitaingina an'io. Hitondra loza ireny ry havana, mitondra ozona ireny a. Avereno io tomobilin'olona io. Dimy andro sisa, roa andro sisa, dia efa falifaly aho fa vao tsy tsy voalohany ao anatin'ny roa andro, azoko ny fananana, azoko ny taniny, azoko ny tranony. Zany ny atao hoe fiveloman-dratsy. Fivelomana ao anaty alahelon'olona. Fivelomana ao anaty fanararaotan'olona. Fivelomana ao anaty ranomason'olona. Za tena miteny aminao rahalahy sy anabavy. Atsaharo zany. Tsy mitondra soa anao zany e! Mety mahazo vola eraky ny baoritra ianao, eraky ny trano ianao, eraky ny sakaosy ianao, fa ny hafarana io fa fahapotehana sy fahafatesana. Ranomaso koa ny hafarana io. Ranomaso no nosotroinao, no na nosotroinao ny ranomason'olona sy hatsembohan'ny olona sy alahelon'olona, dia tsy maintsy izay koa ny fiafaranao. Ary izay ny tenin'Andriamanitra le novakiako teo tamin'ny farany. tamin'i Ahaba mpanjaka. I Ahaba mpanjaka manko milaza azy tsy ho tratry ny aloka fa tratran'ny aloka ihany. Nieritreritra hoe za mpanjaka ka za no lehibe etoko. Iza moa ny afaka haninona anah eto? Iza ny afaka hitsara ahy? Iza ny afaka haninona? Mbola misy lehibe noho ianao dia Andriamanitra tompon'ny lanitra sy ny tany. Misy lehibe noho ianao, misy matanjaka lavitra noho ianao. Aza mifalifaly amin'izany hoe za no tompon'ny fahefana eto, za zao ny eto, zay zao ny eto, zany hono fanaon'ny mpanao politika. Mahaiza manararaotra tsara fa mandalo ny toerana. Manararaotra ho aiza dia hanararaotra inona? Ny toerana mandalo fa ny ozona mitoetra. Ny toerana mandalo fa ny ozona mitoetra. Ary zany no navoan'i Aba mpanjaka. Novonoiny Nabota, ilay toriteniko tamin'ny farany teo zany. Novonoiny Nabota. Iza ny hitsara anah eto? Fa hozy izy Andriamanitra, teo amin'ny lelafan'ny ràn'i Nabota, ny ràn'ny lelafan'ny alikan'ny ràn'i Nabota no ilelafan'ny alikan'ny rànao. Ilelafan'ny alikan'ny rànao. Hum. Ka raha nihinana alahelon'olona ianao dia tsy maintsy mijinja alahelon'olona ary tsy maintsy miafara amina alahelo ny fiainanao. Rehefa namafy ozona ianao tsy maintsy mijinja ozona ry havana fa tsisy olona namafy ozona ka hijinja fitahiana. Zany ny ampitandremako amin'ireny resaka la vente, amin'ny resaka fanjanaham-bola. Tsy mahasoa taranaka reny e! Aza falifaly mihinana an'ireny e! Aza falifaly hoe nahazo dia mifaly dia mibitaka, aza falifaly e! Loza ny ao ambadik'ireny. Zany no ampitandremako tsara antsika ry havana ary raha tena tojo amin'ireny karazana fanahy ireny ianao ary amin'izao ianao tena henonao hoe tena na ny taranaka nareo anisan'le nandova nandova ozona harena misy ozona ireny ary efa nambarako teto tamin'ny farany teo hoe reny harena ireny a ohatran'ny hitan'ny masonao fa tsy azonao raisina zany. Ohatran'ny hitanao zany hoe io misy trano be, io lovan'i dadabenay io, lova avy aminay io tany io, fa tsy hita hoe iza, lova inona de nakaiza de mitondra inona, fa tsy tsy tsisy be da be mihitsy miresaka amiko ohatr'izany. Zay pasitera manana ny trano be ery anay, le orinasa ohatr'izao an'i dadabenay, fa izao. Eo fotsiny de ohatran'ny mihazohazo ao amin'ny tribonaly eo, miandry ordonnance fa ohatran'ny tsy hita hoe ahoana de ohatran'ny mifampitory amin'ny tribonaly de misy manangana dossier ho azy zany de de mitondra fapotehana, faharavana de mitondra olana. Misy zavatra problème mitrangatsanga ho azy zany, misy problème mitrangatranga ho azy zany. Zany zany no tena mila mitandrina tsika amin'izany ry havana malala. Ianao hitanao zao io trano be io, io harena be, vola be amin'ny banky, nefa io vola any amin'ny banky io hatramin'izany tsy hita ny fomba azahoana azy, tsy hita ny fomba azahoana azy. Ahoana ny fomba hakana an'io vola io? Ohatran'ny tsy manaiky izany ny ao amin'ny banky, miandry ordonnance avy any amin'ny tribonaly, mivoaka ny ordonnance, ohatran'ny tsy hita izay tena marina, mihodinkodina eo, miafara hatrany am-ponja ny hiafarany. Ary ohatran'ny mampigadra ho azy izany an. Izay olona miseho azy mahitahita mikitikitika an'io lova be io dia ohatra mitady hahita olana any amin'ny tribonaly izany. Mahita olana any amin'ny tribonaly. Izany ny ampitandremana ry lahy sy anabavy, tena mila mitandrina tsika. Fa tena misy ny ozona. Le lova be teo io an'ny ray aman-dreny be lasa miady ho azy ny mpiray tampo. Efa niteneniko teto omaly izany. Isaky ny mba mivory ny mpiray tampo hoe mba handinika an'le lova. Ahoana zany lovan'i dada de miady, eo am-pandinihana de miady, afaka roa taona sy tapany indray vao miverina mivory. De tsisy na ny mpanelanelana, tsisy inona de le izy indray ohatran'ny efa raikitra le efa nanaiky daholo le mpiray tampo mbola velona dimy mianadahy fa misy zanak'i le maty tsy manaiky. Misy ohatra mitsipaka kely zany foana le zanak'i le maty. Efa nisy anakiray maty ny mpiray tampo, nisy akiroa maty le mpiray tampo, de ny zanak'izy ireo misy anakiray mitsipaka, misy an'le akiroa any Allemagne tsy manaiky, de tsy de rava foana ny baolina. Amidy le toerana tsy lafo le izy nefa tsy amidy ohatra mipetrapetraka fotsiny eo de alain'ny olona le tany. Zaraina koa nefa le izy ohatrany tsy mety zaraina. Zany ny atao hoe ozona, ozona zany, asana devoly zany. Ary anisan'ny zavatra mampametra-panontaniana anao de zao, lasa tsy le resaka lova fotsiny le izy fa lasa miantraika hatrany amin'ny tokantranonao. Mikorontana hatrany amin'ny tokantrano, mikorontana hatrany amin'ny zanaka, koro- lasa misy trosa miditra zany, trosa tsy fantatra hoe amin'ny fomba ahoana ny idiran'le trosa. Efa nazavaiko teto ombeny ombeny zany. Misy fotoana ianao mamaha an'le trosa fa arakaraky ny hamahana an'le trosa, arakaraky ny hamahana an'le trosa vao mainka mitombo le izy. Vao ianao mamaha, le izy mitombo le 15 millions ny trosanao voalohany hovahana, zao zao efa tafakatra 180 millions ny trosanao. Nefa ny nahatonga an'io 180 millions tonga io trosa am'zao io, le namahana an'le 15 millions. Ary tsy hainao hoe tamin'ny fomba ahoana nampitombo an'le izy. Misy fanahy ry havana. Itsika anie hoa ny olantsika zany miavonavona e. Itsika zany mieritreritra an'ity fivavahana ity hoe fivavahana poakaty e, fivavahana tsisy ilana azy. Izany daholo ange ireny olona eraky ny coliseum hitanao ireny e, ireny olona aman'aliny aman'hetsiny hitanao ireny, tao anatin'ny fiainanao ao io anie ireny olona ireny e, tao anatin'io fahapotehana mitovy aminao io e, tao anatin'io faharavana mitovy aminao io e. Nitovy tamin'ny fiainanao io fa izao nahafinaritra. Afaka izy ankehitriny. Voavonjy izy ankehitriny. Ireny olona hitanao ireny any ankamaroany hoe mijoro vavolombelona e. Afaka tao anatin'izany ozona izany. Afaka tao anatina ozona. Manana fiainana vaovao. Fa ny fiheverantsika an'ity fivavahana ity dia hoe olona kely saina izany mivavaka izany. Ambakain'ny pasitera izany olona mivavaka izany, olona ambakain'ny pasitera izany. Anaovan'ny pasitera lavage de cerveau izany. Olona tsisy saina ny olona mivavaka, olona adala. Le olona mahantra kely, le tsy ampy fianarana, tsy ampy solaitra. Dia miavonavona ohatr'izany ianao. Kanefa ianao ao anatin'io avonavona io mihitsy amin'izao fotoana izao no very hevitra. Ao anatin'io avonavona io mihitsy ianao izao no tena tsy hitanao intsony izay tany aleha. Dia mbola mampiasa ketrika ihany ianao, ketrika ihany ianao nefa efa higadra. Efa potika. Ianao mihitsy izany resahan'ny baiboly izany dia efa, io ianao sao dia mbola mitady hamadika tele any. Mitady hamadika tele, avadio any io tele io fa ohatra mitifitifitra. Mitady havadika ao ihany io io facebook jerena io nefa sendra an'ity fandaharana ity ianao. Hozy izy ny voalazan'ny baiboly hoe nandany ny fananany tamin'ny fiveloman-dratsy ilay zanak'adala. Izany hoe nanana fivelomana io zanak'adala io fa fiveloman-dratsy. Ary izany no nahatonga ny fiainany potika. Inona ny fivelomanao? Fa miankina amin'ny fivelomanao ny hisian'ny ozona sy ny tsy ozona eo amin'ny fiainanao. Enga anie izany fampianarana izany ry havana. Tena fampianarana hitondra soa anao. Ary natao izany fampianarana izany tsotra le antony e. Hitaona anao izay, tsindriko tsara. Hitaona anao izay mba ho afahana ho an'i Jesosy. Fa izany ny antom-pisianay, izany nanirahan'ny Tompo anay. Hitaona anao mba hivavaka, hitaona anao hanompo ny Tompo. Fitaomana anao ny anton'ity fandaharana ity tompoko, tena fitaomana. Nanantona an'Andriamanitra satria tsotra le antony. Tsy misy azahoanao fiainana sy hanafaka anao anie raha tsy eo amin'i Jesosy, raha tsy eo amin'Andriamanitra irery ianao. Fitaomana ho anao ity fandaharana ity. Ianao anatina fahapotehana, faharavana, tena hitanao fahafaham-baraka, tsy hita intsony hoe aiza ny tany aleha. Ajanony ny avonavona, atsaharo ny avonavona. Ndao hitodika amin'Andriamanitra. Vonona hivavaka ho anao izay. Vonona hanampy anao izay. Hanao délivrance anao izay. Izany ny anton'ity fandaharana ity ry havana. Ho anao mpino, efa noteneniko teto tamin'ny farany, fa misy mpino efa afaka ny ozona teo aminy. Efa tena voavonjy ianao, efa tena nahatsiaro ianao, efa tena nisy roa taona ianao nanompo ny Tompo ianao, roa taona, telo taona, tena hoe ianao tena délivré aho pasitera, niova ny fiainako, nitsangana ny fiainako, restauré tanteraka ny fiainako. Zao henonao tampoka indray, miverina indray le problème tamin'ny ianao mbola tsy mivavaka, manomboka miverina indray le problème, nisy antony eo rahalahy. Hozy izy le tenin'Andriamanitra novakiako tamin'ny farany teo hoe atsingeriko ao an-dohany ihany hozy izy ny fahotany. Atsingerina, ny dikan'le hoe atsingerina dia izao, efa nisy fotoana efa voave, efa voafafa, efa nisy fotoana efa tapaka, efa nisy fotoana efa niala, fa ny dikan'le hoe atsingerina dia averin'Andriamanitra indray satria nisy antony tao. Na dia efa mpivavaka ary ianao, na dia efa mpino ary ianao. Dia misy antony matoa miverina io ozona io. Mahatsiaro ianao efa vita batisa. Mahatsiaro ianao efa nanompo ny Tompo. Mahatsiaro ianao fa efa efa tena afaka. Mahatsiaro ianao fa efa nanolo-tena ho an'i Jesosy. Efa mpitarika fotoanam-piangonana. Fa amin'izao fotoana izao henonao mihitsy hoe fa naninona indray ary ny fiainako. Tena nisy fampotehana indray, nisy faharavana be indray, nisy zavatra tsy nety indray. Tena inona indray ity zavatra mahazo ahy ity? Hanampy anao anie ny Tompo. Izany ny anton'ireny séance de délivrance izay atao isan'andro isan'andro izay ato ato mandritry ny ity volana ity. Dia hanao délivrance anao izay isan'andro isan'andro. Hanampy tosika anao izay isan'andro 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 isan'andro. Hanao délivrance anao manomboka alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy, lahady. Isan'andro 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 omeko ny programme rehefa avy eo. Hanampy anao zay, hivavaka ho anao zay. Fa resy lahatra ry havana, fotoana hanafahan'Andriamanitra anao zao ary fotoana hitahian'Andriamanitra anao zao. Ndao hivavaka tsika. Misaotra indrindra Tompo fa dia mino zay fa tao ambadik'izay fandaharana izay ho afahanao reto olona reto. N'iza n'iza tena vonona ny hanetry tena ary tena te ho afaka. Hanampy azy ianao. Hiditra an-tsehatra eo aminy ianao. Tsy maintsy ho tapaka n'inon'inona karazana ozona. Tsy maintsy ho tapaka n'inon'inona karazana asina devoly. Ireo izay tena mitady anao tsy maintsy afaka. Tsy maintsy afaka amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra indrindra Tompo. Amen. Izay ny amin'iny fandaharana iny an, fa dia tsara marihana izany ho antsika eto Antananarivo sy ny manodidina. fa mandritry ny ity volana septambra ity an, septambra ity, manerana ny trano fivavahana vahao ny oloko dia hiverina ho amin'izay vavaka délivrance matanjaka izay tsika, hanapatapaka ireo ozona, ireo herin'ny maizina, izay mahatonga ny fiainanao ohatran'ny Henonao misy fanahy mihazona mihitsy. Manao izay fara hery ianao hatafavoaka fa tena henonao hoe tena tsy vitan'ny herinao sy ny tanjakao. Dia mandritry ny ity volana ity tsika hanampy tosika anao izay ao anatin'izany vavaka izany. Sabotsy ho avy izao le neuf septembre, le neuf septembre, amin'ny 9 ora maraina tsy diso, manerana ny trano fivavahana Vahaon'ny Oloko, erak'Antananarivo, dia izay lohahevitra Délivrance Rodorodom-panafahana, Rodorodom-panafahana 2023 izay no ataontsika. Indrindra indrindra eto amin'ny Trois Frères Andrefan'Ambohijanahary, manomboka amin'ny 9 io fotoana io. Eto Jerosalema Ankarobato, ambany atsimo commune Ankarobato, mbola manomboka amin'ny 9 ihany koa amin'ny sabotsy ho avy izao. Ary eto amin'ny Temple de la Foi Bypass na Vahao ny Oloko Bypass, eo amin'ny rond point Ambohimanambola eo no misy an'izay Vahao ny Oloko Bypass izay. Temple de la Foi Bypass, rodorodim-panafahana anapatapahantsika ireo karazana ozona ireo. Ny alahady dia mizara roa ny alahady satria ny alahady koa dia mbola misy manomboka amin'ny enina ora maraina fidirana voalohany eto amin'ny Trois Frères Andrefana Ambohijanahary amin'ny enina ora maraina, ny fidirana faharoa amin'ny 10 ora maraina. Eto Temple de la Foi Bypass koa amin'ny enina ora maraina ny alahady. Amin'ny enina ora maraina ny alahady ary amin'ny 9 ora sasany fidirana faharoa ny alahady. Ohatr'izay koa ato amin'ny Karobato, amin'ny enina ora maraina ny fidirana voaloha dia misy ny fidirana faharoa. Matoky aho fa hanampy anao ny Tompo, hanafaka anao Jesosy ao ambadik'izany rehetra rehetra izany. Veloma tompoko. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Horakoraka! Tratran'ny faharoapolo taona! Haleloia! 20 taona vaovao! 20 taona! Tsy hiova ny fijery! Joyeux anniversaire! Happy birthday to you! Joyeux anniversaire! Alléluia! Ouais! Misaotisaoty kely daholo sady manao Alléluia!